Miady mafy ny solitena malagasy na dia hita sarotsarotra aza ny fahazahoana medaly amin'ny taranja tennis aty amin'ny lalao afrikanina 17/7 atao aty Rabat Maroc. Asaika ireo mpikatroka manana ny laharana ambony maneran-tany avokoa mantsy no mifaninana aty toerana. Ny aty amin'ny jeux africains zany aloha zany efa ambony ilay niveau. Antsika zany raha mila anakatra an'izy zany tena mila manao fifaninana maromaro mihitsy. Fa tsy ampy ny fifaninana ataontsika. Dia par rapport amin'ny ilay zavatra hita aty zany zao mafy ilay niveau zany dia ho marina antsika zany nanao ny simple anakitely ho lehilahy ray vehivavy dia ny vehivavy anankiray resy dia ny lehilahy anankiray resy dia ny raina resy. Zay zany zao mivokatra. Mety sy tokonaina ve ho amin'ny hoe medaira ny fahitana an'ireo hoe mpilalao kalaza manana rao mondiala ambonimbony amin'ity jeux africains ty? Raha ny tokonaina aloha ny ho antsika gasy iady le ankizy zay nandokavany aty fa anaty zany ary misy différence be le niveau ka le médaille ngambany mety hoe manofinofy aloha raha hoe vize médaille zany. Zay zany no afaka teneko amin'izay fa iady zany le ankizy zay koa nandokavany aty iaro ny voninahy pirenena dia atao zay adidy zay. Teo amin'ny andro voalohany nataony zoma moa dia resin'ilay ivoirien ho atarata amin'ny 7 ohatra 7 enina no ohatra tsy mandeha sy andeha toavina. Teo amin'ny sokajy lehilahy ihany dia nahay nanarina i Luka handria masy lalao satria naresany Erasmus Vanina mibita amin'ny 7 ihany koa 6-3. Ary farany dia lavin'ilay marokanina tikrita tamin'ny 7-6-6 iary ny enina hatsantaniony ho an'ny sokajy vehivavy. Ho maly sabotsy indray dia mbola nahitsa n'ilay nigerianina odo tamin'ny 7-8 ifeny sorasendra teo amin'ny sokajy lehilahy. Lavi ny sarika radulfe tamin'ny 7-8 kosa ilay kenianina oegi mariana fa voata amin'ny etapabolana no resy ny sarika tao an-taniny ity mpilalao vehivavy kenianina ity.